Nandray anjara tamin'ny fanatanjahantena niraisana ho mariky ny firaisankina androany ireo rehetra ao anatiny sireo tompona andraikitra eo anivon'ny tafika malagasy. Izany dia natao tetsy mitombo Ramanantsoa tetsy Apaibe. Volarovoavy sy Tsirakoto Arson. Fanatanjahantena ho mariky ny firaisankina no natao tetsy amin'ny tompo Ramanantsoa Apaibe androany 2 desambra 2025. Hetsika izay nandraisan'ireo hery misy ao anatin'ny tafika malagasy anjara. Ery vonjy, ery anabakabaka, ery andranomasina, ery ny fampandrosoana, niaraka tamin'ireo lehiben'ny tsirairay avy sy ireo tompona andraikitra eo anivon'ny tafika malagasy. Ny jeneraly Théophile Rakotonirina, lehiben'ny etamajoro jeneralin'ny tafika malagasy no nitarika ny hetsika teto. Ity hetsika ity izay nifanindry an-dalana amin'ny 25 taona ny namoronana ny hery rehetra misy ato amin'ny tafika malagasy. Ny tafika malagasy tapany faharoa moa nanomboka tamin'ny taona 1977 dia nozaraina hoery hery vonjy taitra, hery andranomasina sy anabakabaka mitambatra tamin'izany fotoana izany, hery fampandrosoana. Ny didy hitsy volana izay navoaka ny fitondram-panjakana tamin'izany namorona an'ireo hery ireo dia nivoaka tamin'ny voalohan'ny volana desambra 1977, izay no mahatonga hoe nanomboka androany 5 taona ireo hery ireo. Io moa dia amin'ny fanandrifa amin'ny zay fihaonana efa fanaon'ny ireo hery anankiefatra ireo sy ny etamajoro jeneral, ka anjaran'ny hery vonjy taitra no mandray ny fihaonanay androany. Izany no mahatonga anareo matoa kolonely baiko ny etamajoro ny hery vonjy taitra eto, zay koa no mahatonga azy eto an-tanànana Apaibe izay eto moa no misy ny hery vonjy taitra. Izao zavatra izao moa dia efa fanao mba hanamafisana ny firaisankina eo aminay lehibe tompona andraikitra atao amin'ny tafika malagasy ary isam-bolana no ataonay izao zavatra izao. Nambaran'Andriamatoa lehibe ny etamajoro ny tafika tamin'n'ity fotoana ity fa ilaina ny fiarahana toy izao mba entina manamafy ny firaisankina eo amin'ny samy miaramila, mba ampiray fo bebe kokoa ary indrindra ananana vatana salama izay ilaina amin'ny fanatanterahana ny andraikitra mahamiaramila izay tandroka ary ny vozona. Dia iny ihany koa no manakatona ny fotoana ny fampalalamba voantsika tamin'ity takariva ity ankasitrahana ary isaorana isika tany an-tokantrano tany na hatranjery izany hatramin'ny farany. Manome fotoana indray ny sampana fampalalamba voan'ny fahitalavitra amin'ny MTV ho amin'ny rampitso amin'ny ora mahazatra. Veloma tompoko lahy, veloma tompoko vavy.